Miarahaba antsika rehetra izany amin'izao andro hariva izao. Misy zavatra tena tsy aritra ity momba ny resaka angovo sy aratra. Be dia be ny tokony ho resahana ary be dia be ny tokony hiadiana hevitra. Ny zavatra tiako zaraina voalohany dia hoe ny fihazakazahan'ny mpitondra ankehitriny ao anatin'ny fotoana savorovoro. Voalohany indrindra izany amin'ny resaka teboka maromaro no tiako horesahana fa voalohany indrindra aloha dia hoe atsaharo re e, atsaharo re ry olona a! Aza mampiditra an-davaka an'ilay firenena f'efa trop mahantra be ilay firenena. Faharoa, Be dia be ny zavatra tokony hifampizarana satria rehefa tena mandinika dia ohatran'ny hoe tsy ampy ny fahalalana fototra ao anatin'ny zava-misy efa natao teto amin'ny firenena. Ka amin'ity resaka angovo sy aratra ity izany an, voalaza fa hoe tonga eto amin'izao fotoana izao ny resaka EDF, izay hoe adaboy, atsaharo, aleo hilamina dia misesy, aleo aloha tsy misy. Ny EDF dia voalaza amin'ny be sy ny voalaza amin'ny soratra amin'ny amin'ny internet fa manam-pikasana hiditra ao anatin'ny sahofika sy ny volobe. Resaka nentim-boan'io nidiran'ny EDF dia tamin'ny Macron tonga teto tamin'ny volana avril. Izany hoe ny fifanarahana nataon'i Macron sy Andry Rajoelina mbola tohiziny izao fitondrana izao. Averiko. Raha azoko tsara izany an, dia ny fifanarahana ny nataon'i Rajoelina sy Macron no tadiavin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao ho tohizina. Satria hampiditra ny EDF izy an, ao anatin'ny resaka sahovoka sy volobe. Dia hoy izy izany hoe, tsy re tompoko, adaboy. Adaboy ilay resaka. Sady maniantso ny olona rehetra rehetra. Iantsoko an, hoe pas de trêve de Noël. Raha ilay fanapahan-kevitra sy ilay fihetsiketsehana mahery vaika be, satria afon'ampombo miredareda be ny ao ambanin'ny resaka politika izao, antso avo, antso, antso avo mivazavaza be ny hoe asory ny praiminisitra, dia mbola manamafy sofina nareo. Dia mbola manao zavatra miodikodina be ianareo. Anaovako teboka tsirairay fa ity aloha resaka hoe famatsiana angovo sy aratra, famatsiana aratra aloha izany no tena resaka eto, tsy hoe adaboy ilay EDF. Ny fanarahan'i Macron sy Rajoelina dia mbola hoentinareo indray koa Ka ny tena maizina dia maizina amin'ilay izy an, alao zarena malagasy. Le projet Sahofika anie, raha ny voalazan'ny ministera dia 550, 570 millions d'euros e. Dia tapitapitra eo hoe dia ho ampitomboinareo ilay izy hoe un milliard 200 millions de dollars. Sao dia tsy mety zalahy? Sao dia tena tsy mety e? Averiko, projet nidiran'ny EDF teto Madagasikara dia ny fifanarahana nataon'i Rajoelina sy Macron. Noho izany dia hoy izy hoe atsaharo. Ao anatin'ny tapa-bolana ve dia hoe tsy maintsy voadinika ao anatin'ny tapa-bolana izany an? Tsy mila dinihana akory. Raha nataon'i Rajoelina sy Macron ilay izy an, dia tonga dia apetraho. Aleo aloha hilamina dia misesy. Io resaka Saofiko io an, tamin'ny 2016 no nivoaka. Mizara amintsika mianakavy aho. 2015, nanao ny conférence des bailleurs et des investisseurs ny fitondrana Rajaonarimampianina. Évaluation sur évaluation no nataon'ny ministera sy ny mpiray ombon'antoka, manokana ny Union européenne sy ny allemand. Namoaka ny Malagasy ny nouvelle politique de l'énergie NPE 2015-2030. Tsy misy resaka, tsy nasian'i Rajoelina resaka io. Nivoaka tao anatin'izany ny nanaovana ny Sahofika. Raha ny fahafantarana dia 350 millions d'euros ny tomboan'ilay projet. Tao anatin'izay dia efa nazava be, nazava be ny accord momba ny vidin'ny aratra ho alaina amin'ny Sahofika, 7 sous. Dia izao isaky miodina lay miodina teo ny fitondrana ny Ingahy Rajoelina dia misy zavatra miova foana. 2019 nisy nanaovana soumission ny projet io tamin'ny OPIC, OPCI, Overseas Private Investment Corporation amerikana zany. Nanaovana évaluation be dia be momba ny resaka étude d'impact, ny impact amin'ny biodiversité sy ny sisa. Dia nampiakarina ny vidiny, dia niterena hiala hoe Eiffage fa naninona, kolikoly. Dia nampiakarina ny vidin'ilay projet. Dia izao koa dia mbola ampiakarina indray koa ny vidin'ilay projet. Dia mbola anaiky koa ny gasy. Amiko amiko tena ozy izany aho hoe atsaharo zalahy, atsaharo zalahy colonel. Raha tianao nareo dia mbola mizara indray aho. Be dia be ny évaluation momba ny filana sy ny azo atao amin'ny angovo tsy miaratra. Mba tany aminareo ny professeur Solofo Donisy. Tsy resaka ny fanovana ny resaka tsy miroa fotsiny nataon'ny professeur Solofo Donisy fa hatramin'ny fanamboarana biocarburant. Fanamboarana biocarburant zany dia azo atao avadika ho fidiram-bola mahavelona amin'ny tanora malagasy be dia be. Tsy asianareo siro zany. Tamin'ny 2017 ny Banque mondiale dia efa nanao ny resaka ESMAP ary namoaka ny atlas ny small hydro. Tsy asianareo resaka zany. Tamin'ny andron'ny ministra Ramanantsoa dia efa nanao namoaka ny atao hoe le solaire pour 1 million de ruraux. Inona ny tohiny? Karana mahazo vola be. Dia mbola tohizinareo ve ilay izy? Tsy re tompoko, tsy re. Ankoatran'izay, ahoana ny resaka trosa amin'ny Jirama? Ahoana io resaka trosa amin'ny Jirama? Tsisy resaka. Dia mbola tohizana koa ve? Tsy kosa e, tsy e. Miakatra be ny feo. Zay tsy manaiky. Zay idiran'ny mala, zay ny asa ataonareo rehetrarehetra rehefa tsy mampiditra vola ho an'ny Malagasy dia adaboy. Mbola ampiko farany. Nanaovan'ny Malagasy trosa ny resaka LID. Misy eo amin'ny LID ny atao hoe Fondecim. Tsy asianareo nareo resaka momba an'izany. Vahiny daholo ny takiny azo vola ao. Ka oka tsy ok tsy adaboy ny EDF dia jerevo ny tokony atao ho an'ny Malagasy. Mankasitraka.